Vita soamatsara ny atsapaka eto amin'ny OVEC dia nahazo ny lalana fahefatra na quatre. Quatre fois deux firy? Zay! Huit. Huit izy Ravalomanana ihany Ravalomanana zany dikany. Azonareo? Dia ny quatre koa vazantany efatra. Ahafahantsika mieritreritra tsara hoe ny vazantany efatra tsy maintsy mirahina tsara daholo. Dia milaza aminareo aho hoe naka ny nanao ny safidy teo aho zany nanao ny atsapaka Dia nomeko azy. Dia mitovy tsara zany an, zay ihany no izy. Fa aleo izy mba hiteny kely mba henonareo tsara. Mangina. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha tsika nahavita naka ny numéro 4. Fahotana ho an'ny marina ny mangina sy ny tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Averiko, Fahotana ho an'ny marina ny mangina sy ny tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Eto Antananarivo no misy antsika, koa rehefa sakanana ny iray aminay dia tonga arivo mijoro izahay. Ary rehefa sakanana ny rehefa sakanana ny dadanay Dia mijoro ny zanak'i Dada. Koa rehefa sakana an'i Marc Ravalomanana dia mijoro i Tojo Ravalomanana. Ny arivolahy tsy maty indray andro. Koa manao antso havana Antananarivo izahay. Ry arivoarivo lahy, ry arivoarivo vavy, mijoroa ary mitenena fa homba antsika mandrakariva Andriamanitra.